Aleoko aloha misotro kafe. Sady mamay tsara ty. Hono ankirikrity. Mbola ankizy zao ny hevitry ndry amin'ireny olona mpanakiana lava ireny. Dia tsy mahita atao amin'ny fiainana fa lozan'ny manakiana ndry. Ndry io zao no resahako hoe rehefa lâche ndry zao dia vao miha mitombo ireny. Zakan-dry ve izany zao? Tantarao anah hoe ahoana ny fahitan-dry an'ireny? Hay mamay an'ity taroso amin'izay ny hevitry ingahy. Dia maninona ireny mpanakiana ireny? Mahita zavatra tarogna foana eh! Mahia. Ah, fa tsara ny kafe, kafe gasy. Ingahy tsy mba hisotro. Ny ahy dia tsotra. Igny akia ro hiderako, zay. Phrase iray zay. Tsy misy la bla bla zao. Tsy misy idirany koa ry fiaignako. Tsy mba volan'ny babagnao. Tsy mba string-n'ny endrinao ty. Fiaignan'olona zao hitiko idirana iaby. Sambany vary aloha no tadiavina isan'andro izao eh, vao miezaka kely ingahy dia ih tsy mety an'izao, tsy mety an'izao, tsy mety, eh sotroiko ry ary kafe. Ary adino koa fa mamay be ty. Izay ny ahy izay. Eh, dia mamboly fako an'izay ao anatin'ny fony ao. Izay foagna ro hitany, dia marary ny izay. Ny olona tarotarogniny te marary ihany fa ny fa ny fa ny fony ao koa koa feno fako, feno loto, feno jardira, zezika. Lavitra agnakoagna marigny mbo mahasoa, lavitra magnatonga fa marigny tegna soa hitarogna ia zay. Ny satero magnigny. Zay. Hum! Manino izy ndry? Qu'est-ce que ça voulait dire? Dikany zay va? Am-bava je ne l'aime fa po je t'aime, zay foana io. Modimody sate lava eo, eh sa mety nataon'ingahy ty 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 sa mety, zay foana. Fa avy eo, inona ro hitany? Mahita ny fiainan'ingahy lalandava, mijery foana inona ro ataon'ingahy androany. Andry avelako aloha ty. Hoe inona no ataon'ingahy androany? Natory ve ingahy? Nihazakazaka ve ingahy? Nange nipepe ve ingahy? Na hoe tsy mba haiko e! Liana! Liana amin'ny ataon'ingahy rehetra rehetra ty. Iza no liana an'ingahy raha sa olona te an'ingahy? Modimody sate sate lava eo. Marina an'izay. Abonné. Iah dia mitarina fa dia abonné. Nandre aloha ki dia tsisy dia raharahiako an'izany a. Izay mampetipety ny fiainako no ataoko. Izay ny ahy. Tsy mampiditra varaika boka ato an-tranoko akory ireny. Na izao ranomanitra no mahafinaritra ahy dia izay no ataoko. Rehefa te hividy aho dia mividy. Ndry aloha sao dia mihinana kafe. Ah, ranomanitra no resahako an-dry izao. Oui. Samy manao izay mahafalifaly ny fony io e, izay mahadiavolana ny sain-dry ihany atao. Mandraigny aloha. Hiaro misotro vavan-driaka ny mantsy ry mantsy. Za hoe no haratsiratsiana? Dia hoe izy hisy impact aty aminà? Asia eky e. Mbola tsy mahalala anà foana. Jacques dia tsisy hahaiko an'izany na dia kely monja. Zéro, tsisy, zetra. Ny anahy fiainako ataoko mandeha milamina, izay manakena tsisy atao any an, alao izy ho any. Ireny ange ohatry ny escargot e, ny lelony ihany no mikisakisahany eo. Tsy hahenjika an-dry na oviana na oviana ve izy mianjeranjera vaky ny carapace-ny partout, pasa. Izany ve no ataoko hankarary an-doha. Mety harary ihany ilay izy raha ohatra hoe ndry izao no teneniny dia mety harary an-dry dieny voalohany ilay izy fa io ny saina akia ny amboarina retsy a. Fa soroko amin'ingahy aloha, hiato aloha izany bekin'entaka izay. Marary any mitarotarogna io rehefa rehefa zavatra tegna hoe dia magnaratsy lahatsy lava ty tsa tsa mba misy fiafarana. Fa ça j'étais avant. He, na ho feno rano ara ny baoritra, ny zavatra ataoko ny asa mba ataoko hidaofitra izany. Tate tate. Izay. Ya, Marguerite, Marguerite aminazy tsy maintsy mandroso. Izay io. Hiandry ny ia eo ia. Hiandry ny ia hanosoka eo ia. Izay mitarina azy olona dia asiako problème ny foko ty. Zezika ho aho. Ya chef dia efa mitarina. Avy eo hividy fanafody. Marina ny tenin'ingahy. Iaho hitady jus papaye e, iaho hitady an'ity fanafody lava ty andeha cardiologue inona koa. Handany vola lava ty. Eh! Ny ahy mampetipety soa ny tegnako ro ataoko. Zany akia eo ihany fa somary tokony amboarimboarin-dry ihany aloha ilay fitenin-dry e! Indraindray ohatry mivantambatana be izany. Aiza moa ndry no tsisy anakihana lava? Amboarimboary ataovy ilay mba misy finesse ireny e! Ilay mba ohatran'ny hoe mahafinaritra ireny ny mihaino azy e! Zay. Za ange eto foana e! Za manoro an-dry foana raha ohatry ny hoe misy zavatra tadiavin-dry na. Ohatra izao hoe mila mipaozipaozy na tsy haiko. Mahita olona tsara feo ahia. Anay vao miteny hoe A, E, I, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Tonga dia manga feo. Raha dia voice izay a. Mitodika, mitodika. Na coach iray, roa, telo, efatra. Ingahy koa mety hitodika, ingahy io fa haiko tsara. Haiko soa. Tonga dia tara ingahy. Vao mitaingin deuil aho na sol tonga dia mitodika ingahy. Izany no atao hoe feo sexy. He! Nareo sa mba mahay an'izay nareo ty? Ny anay tonga dia d'origine ao tsara. Tsisy amboarimboarina izay fa tonga dia ao. Hay ve e! Hay ve izany no tian-dry lazaina e? Ouais. Mety ratsiratsy amin'ny sasany fa tsaratsara ny magnagna azy. Zao ry Marguerite aminazy zao. Takolany, sokany. Efa zay aho zay. Zay sate sate. Fa ny tesa nampiovagna na oviagna na oviagna. Zay dia tarongo an'izay. Satria izao no itiavan'ny olona anazy io. Sa mba misy ovaiko koa ny ahy? Sa akory? Izay no teneniko an-dry hoe manaova ndry zavatra amin'ny fiainana. Fa ny mpanakiana dia manenjika lava eny foana. Ireny tsy atao mahasosotra ireny. Faly mihitsy aho fa efa mba niova ndry. Tsy ohatry ny taloha araka ny tenin-dry. Manahoana izao ilay hira ndry e? Tsy efa mba miezakezaka ihany ve ndry e? Rehefa mba mikezaka kely ange ndry dia efa mba finaritra ahy e! Ataovy aloha ilay izy mba henoiko kely. Mba narahantsika amoamo kely eto retsy e! Boribory ny kagnete e lavalava ny farara e a megna vola sambagnete e miavognavo ny malala e a mody kita sy famaky a e a Fankahita le samaty a eh a Samy saraigny amin'ny fiaignagna Samy saraigny amin'ny fiaignagna Samy saraigny amin'ny fiaignagna io Samy saraigny amin'ny fiaignagna Ashiko mare carré Ashiko mare carré Samy saraigny amin'ny fiaignagna Samy saraigny amin'ny fiaignagna wa Samy saraigny amin'ny fiaignagna Ashiko mare carré Ashiko mare carré Mare carré Zay point vita Ao andeha. Ohatry, ary toa lasa aiza ndry teo? Fa nga za, fa nga te tezitra hono e? Avy nihirahira be teo ve ky ndry dia lasa sahala? Chère Marguerite e!